Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaky ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy. Ary vovon-tany no namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny olona, ary nofofonin'ny fofon'aina mahavelona ny vavorony, dia tonga olombelona izy. Hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany an-kibo no efa fantatro. Jehovah ô, efa nandinika ahy ianao ka mahalala ahy. Ny masonao efa nahita ahy na dia fony tsy mbola ary fady aza aho. Fa ianao no nahary ny vohoko, namolavola ahy tao an-kibon-dreniko ianao. Fa na dia ny volon-dohanareo aza dia voaisa avokoa. Ny tenako tsy niafina taminao. Hoy Jesosy taminy, Raha Andriamanitra no Rainareo, dia ho tia Ahy ianareo, satria avy tamin'Andriamanitra no nivoahako sy nankanesako aty. Ao aminy koa no nanaovana antsika ho lovany. Ndre! Manao ahoana ny fitiavana nasehon'ny Ray ho antsika dia niantsoana antsika hoe zanak'Andriamanitra sady izany tokoa isika. Koa raha ianareo, na dia ratsy aza, mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy mainka va ny Rainareo izay any an-danitra no hanome zava-tsoa ho an'izay mangataka aminy? Mety manadino ny zanany minono va ny vehivavy ka tsy hamindra fo amin'ny zanaka naloaky ny kibony? Eny, mety manadino ihany izy fa izaho kosa tsy mba manadino anao. Dia aza manahy ianareo ka manao hoe, Inona no hohaninay na inona no hosotroinay na inona no hotafianay? Jehovah Andriamanitrao no ao aminao, mahery Izy ka hamonjy. Fa izao no mahalala ny hevitra iheverako anareo, Jehovah, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany no nampaharetako famindram-po ho anao. Ny hanao fanekena mandrakizay aminy aho, dia ny tsy hitsarako amin'ny fanasoavako azy, ary ny fahatahorana ahy dia hataoko ao am-pony kosa mba tsy hialany amiko. Akaikin'izay manana fo mangorakoraka Jehovah, ary mamonjy izay torotoro fanahy. Antsoy aho dia hovaliako ianao ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Miandry ny ondriny tahaka ny mpiandry ondry izy, ny sandriny no hanangonany zanak'ondry ka hotrotroiny eo an-tratrany ireny. Raha mita ny rano ianao dia homba anao aho, ary raha mita ny ony ianao dia tsy hanafotra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy ho may, ary tsy hirehitra aminao ny lelafo. Tsy efa nandidy anao va aho? Koa mahereza sy mahatanjaha. Aza matahotra na mivadi-po, fa momba anao Jehovah Andriamanitrao amin'izay rehetra alehanao.